Ni etsy karabaratra kosa moa dia ho anatin'ny fanomanana ny andian'ny Noely tanteraka ny Madavision amin'ilay etsika la Grande Prêtrie de Madagascar amin'izao fotoana izao raha amin'ny 15 ny volana desambra izao tokoa mantsy no isokafany etsika andian'ny Noely ao anatin'izay la Grande Prêtrie de Madagascar izay dia androany kosa no namory ireo mpandray anjara izay miisa 58 ny mpikarakara lova raha manantsoa eo anisan'ny Christian Rakozondramanga. Mpitsidika maherin'ny dimy alina no endrasana mandritra ireo dimy andro isiny etsika la Grande Prêtrie de Madagascar izay iompana amin'ny fankalazana ny fetin'ny Noely sy ny farany taona. Etsika karakarain'ny Madavision ary ho tanterahana etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 23 desambra ho avy izao. Io ny fantatra nandritra ny famorian'ny mpikarakara ireo mpandray anjara manodidina ny 57 izay notanterahana tetsy Antanimena io maraina io. Ny ampiavaka an'io etsika io a dia mazava ho azy fa eo akatoky ny fankalazana ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona ary saika iompana be da be amin'izay ny zavatra ho hitantsika mandritra an'io etsika io. Raha ho avy eo amin'ny Grande Prêtrie de Madagascar tsika dia misy ny trano evo maromaro a izay a ahitantsika ireo karazana kilalao a sy fanomezana maro isan-karazany a ho an'ny ankizy satria moa mazana ny fetin'ny krismasy dia saika miompana indrindra amin'ny ankizy. Tsy ho diso anjara koa nefany a ireo ataontsika hoe ny ray aman-dreny a satria maro ireo karazana trano eva hitantsika ny akanjo sy ny kojakoja miaraka amin'izany a ary ireo entana maro isan-karazana izay fanafantarantsika ny Grande Prêtrie hatramin'izay a dia ho hitantsika ao avokoa izy ireo a ary isy ny fihenam-bidy 500 hoentitra dia hoentitra izay mpikarakara amin'ny fanaraha-maso an'izany. Fantatra nandritra ny fotoana ihany koa fa ho tanterahana any Douala renivohitra ratoekarenan'ny Cameroun ny andian'ny voalohany amin'ny la Grande Prêtrie any Afrika amin'ny 20 ka hatramin'ny 26 desambra ho avy izao. Nilaza tokoa ny Madavision fa hiezaka eo amin'ny fanankalozana ara-barotra eo amin'ny mpandraharaha malagasy sy afrikana amin'ny alalan'ny karazana hetsika toy izao.